indrindra teo, vetivety kely fotsiny, araka ilay hafatry ny mpanompon'Andriamanitra teo, hoe misy io vavaka io a, elaela, misy io a, misy akony, misy io a, eo no eo. Dia tetehiny aminareo aho, vao azo le moto, dia lasa, mivelomiko dia lasa, dia hoy aho, Tompo ô, aoka hitondra fanambinana sy fitahiana ho anà ity fitahiana ity. Haleloia! Aleloia! Aleloia! Fa na mbola hanjo anao koa ity zavatra lazaiko ity dia ampiasao fa ho hitanao fa hahery. Faly! Hainao rehefa nahazo zavatra dia maninona? Faly! Dia avy niantso ilay le olona nanome nandefa an'ilay vola dia faly dia le fermeture blouson tsy nihidy nampiditra an'ilay téléphone dia lasa. Tena andeha hiakatra an'Antanimora, hay latsaka ity telefaonina-ko ity, latsaka, naninona hoe? Latsaka, tsy haiko, za lasa nandeha mafy hiakatra any ambony any, hii, efa miverina ho tonga ao an-tranon-dry zareo ao amin'ilay sinoa amin'izay aho, zay vao nitsapa fa nankaiza izany telefaonina, nantsoina tamin'ny, ampindramo telefaonina ndry ao mantsy ny zanak'ilay sinoa, nantsoina, tsy nandeha, mandeha fa tsisy mandray. Dia jerenareo eo anatrehan'ny lesona mihitsy ny anehoako hoe mahery ny anaran'i Jesosy. Dia hoy aho, Ety aty. Tsy mandray mihitsy ilay izy, efa nantsoiko tary fa tsy mandray. Ety aty. Amin'ny anaran'i Jesosy! Composeo ilay numéro, composez ny numéro-ko. Nisy nandray amin'izay. Gaga be ilay zanak'ilay tena mahery ny anaran'i Jesosy. Dia niraisin'ilay olona koa ilay izy. Dia aiza ianao? Telefaonina ko ve hoa latsaka? Ie, teo Antanimora hozy ny latsaka. Fa aty Ambohimahitsy alaivo aty. Ha! Mahery ny anaran'i Jesosy. Tena hozy, ny devoly tonga dia lepaka. Hitanao fa tsy nahasoa anao ilay izy. Nahazo moto nefa zao very ny telefaonina. Mpandainga ny devoly. Fa mahery ny anaran'i Jesosy! Azo le téléphone! Be répertoire be dia be. Nenareo ny ankamaroany ao anatin'ity téléphone ity dia hoy hoe ahoana hanao récupération puce Airtel sy Telma? Ny fotoana ve? Fa amin'ny anaran'i Jesosy tsy maintsy hiditra izay téléphone izay. Nantsoina tamin'ny anaran'i Jesosy. Tena za tena gaga le zanak'i lesy hoe amin'ny anaran'i Jesosy hoa composé-o dia tonga dia nandray avy eo. Derao mafy Andriamanitra ny amin'izany. Mahery ny anaran'i Jesosy! Ka atolory amin'ny anaran'i Jesosy le rakitra faharoa dia ho fitahiana mitobaka be amen hoe. Araka ny tenin'i Pasteur Tony Siako ny ange vavaka hoe ary manomboka mandray ny ako antsika satria taom-baovao! Raiso ireny tsodrano tamin'ny voalohany taona ireny fa hiasa eo amin'ny fiainanao izany izy. Rehefa avy hivavaka isika dia avy any aoriana amin'ny mandroso dia ataovy be dia be katsao ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany hanaraka anao ny zavatra rehetra. Ray ô midera sy manome voninahitra Anao izahay, mbola amenao fotoana afaka mitondra fanatitra tena satrinay hanompo Anao eto foana Andriamanitra ô, mifampahery, mihaino ny hafatry ny teninao. Kanefa manam-potoana ny zavatra rehetra ka tonga amin'ny fotoana hanatanterahana ny fanatitra faharoa izay am-pinoana ny androtrahana lazaina fa fiheverana ny asanao dia matoky sy mino izay ho fa ao indray ny varavaran'ny lanitra amin'ity herinandro ity manaova asa mahagaga ary ilay fitahiana nampanantena anao omeo amin'ny anaran'i Jesosy nanaovana izany vavaka izany. Amena. 329 Mpamonjy mora azo amin'ny andro fahoriana dia mandra-pitiavan-tanana marisitrisika Nanaovantsika izany fanatitra sy hira faharoa izany. 329, Mpamonjy mora azo indrindra. Izay afaka mitehaka dia mitehaka, raha tsy afaka aminao tsy mila tsy. Maro tompo ireo zava-tsarotra tsy efan'ny herin'olombelona fa min'Andriamanitra Mpamorona hainy ny zavatra rehetra. Mpamonjy mora azon'ny Tompo amin'ny andro fahoriana. Matokia, matokia ianao fa mivavaha. Mahavonjy anao Jesosy. Andriamanitra efa nanolotra ny Zanany ho famonjena antsika. Tsy omeny antsika maimaim-poana ve ny zavatra hafa rehetra? Aleloia! Moa ve afaka ny hino fotsiny araka ny tenin'i Jesosy ianao fa raha hino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra? Afaka ny hino fotsiny araka ny tenin'i Jesosy ianao, fa raha hino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Ampimo raso ny Tompo amin'ny. Matoky, matoky anao ka mivava, mahavonjy anao Jesosy. Mason'ny Tompo dia manerana eny tontolo eny, fa mijery izay manana fo mahitsy aminy sady miantehitra aminy. Mason'ny Tompo dia manerana eny tontolo eny, mamonjy izay manana fo mahitsy aminy sady miantehitra aminy. Mamonjy mora azon'ny Tompo amin'ny fahoriana. Matoky anao ka mivava, mahavonjy anao Jesosy. Azo Jesosy ampanekena anao na dia Satana sy ireo anjely. Azon'i Jesosy ampanekena na dia Satana sy ireo. Izy no manome fahefana andresena ny fahavalona. Mamonjy mora azon'ny Tompo amin'ny andro fahoriana. Matoky anao ka mivava, mahavonjy anao Jesosy. Mamonjy, mamonjy mora azon'ny Tompo amin'ny andro fahoriana. Matoky anao ka mivava, mahavonjy anao Jesosy. Tena Jesosy. Alleloia, alleloia. Milaza ny filasana kely aho alohan'ny hamaranantsika ny fotoana. Voalohany aloha dia misaotra ny Tompo tsika amin'ny zavatra rehetra ary mankasitraka ny fahatongavanao teto tamin'ity maraina ity. Raha mba azonao atao dia mba itodiho kely eny eo anilanao, eo anilanao mihitsy, itodiho. Neny aho fa misy olona eo anilanao eo, itodiho izy. Dia asio kely an'ity teny ity eo aminy. Tongava indray hoe rahariva manomboka amin'iray. Avereno indray mandeha, tongava hoe rahariva hoe manomboka amin'iray. Alléluia. Alléluia. Zao a, hitanareo a, 3 alahady androany sisa dia ho avy ny Noelintsika. Henoy tsara, 3 alahady androany sisa dia ho avy ny Noelintsika. Any efa mandinika ah, tsisy zavatra milamina. Na hira na tena tsy izao nefa lazaiko anareo, henoy tsara ny teniko ty, ary ny masonareo moa hita ny zavatra lazaiko ty e, fa hiratra eto amin'ity avolo ty daholo ny mason'ny olona eto. Averiko indray mandeha, ho avy eto amin'ity avolo ty daholo ny olona. Hatrany Imerintsiatosika, hatrany faritry Mahitsy, ny Akorondrano moa efa tsy lazaina intsony fa eto daholo ny feony. Ohatrany hoe te hilaza aminareo aho, faritra manontolo mikatona ny fiangonana. Izay no tenenako hoe avy daholo ny mason'ny olona amin'io Noely io. Alléluia. Olona no eto amin'io rahalahy sy anabavy amin'ny Tompo a. Ary miandrandra an'io daholo ny olona rehetra. Any izao nisy nanana Noely niaraka tamintsika. Tonga dia nesorina le daty. Ah, tsy manao miaraka amin'ny Iavoloha fa ho any tsy mahazo olona isika fa ho any Iavoloha amin'io. Tonga dia avy hatrany dia novana ny daty. Hitanareo izany e. Dia eto a, tsy olona ny eto hanatrika ny Noelintsika. Nefa. Ny olona mba mihiratra hijery antsika nefa raha zavatra tsy dia manahoana loatra no asehontsika ny vahoaka dia haninona tsika amin'izay fotoana izay? Haninona tsika amin'izay fotoana izay? Tsanga-menatra tsika. Aa, izay anie ilay izy e. Atsakano ny tanana izay efa mba nahazo le teny iny. Atsakano ny tanana izay efa mba nahazo teny iny, ataovy ambony tsara. Anankitelo. Ah, azafady an. Misy karazana misy izy ity moa izany efa elaela ihany no tonga ity hafatra ity an. Hafatra avy aminareo fiangonana ihany. Fa izaho izany an, somary sahiran-kevitra ihany aho. Inona no mahasahiran-kevitra ahy? Sarotra ny mitondra fiangonana raha lasa anabavy e. Satria ny mety amin'ny sasany tsy mety amin'ny sasany an, ny mety amiko tsy mety aminao, mety amin'ry tsy mety amin'ry, mety amin'ito tsy mety amin'ito, mety amin'ry tsy mety amin'ry, mety amin'ity tsy mety amin'ity, dia a! Dia ahoana ary no atao amin'izany? Kanefa tsika tsy maintsy miray saina satria zavatra goavana no atrehintsika. Haleloia! Dia misy hafatra tonga. Dia ahoana re no ataoko Jesosy? Naka bahana tsara mihitsy aho. Ahoana re no ataoko Jesosy e? Ahoana re no ataoko e? Dia naka bahana aho. Izao ilay izy raha lasa anabavy aho. Miala tsiny aho milaza kely an'ity aho. Raha mety aminareo aho, raha mety aminareo. Dia izao aho, andao somary ovana ilay teny. Henoy tsara aloha e, henoy tsara aloha e. Izany hoe an, le tenue efa nomanintsika izany ataontsika vehivavy zandriny daholo, vehivavy lehibe zandriny. Ah, ataon'ny zareo vehivavy zandriny. Zao manko a, izaho manko, henoinareo tsara ange ho hitanareo amin'ny Noely eto fa be dia be ny hanikena tsy hanao hoe, dia hozy nareo hoe tena tsy nety ty Pasitera. Dia tsika hitsanga-menatra. Tsika lasa hitsanga-menatra. Ho hitanareo ange izany rehefa eto e, hozy nareo tena marina le tenin'i Pasitera. Dia hanao an'ilay akanjony andavanandro eo izy. Dia zay zany nahatonga hoe sao dia mba nety ihany satria mbola misy fotoana izao mba atao anareo vehivavy lehibe sy zandriny an le efa nomanintsika io le inona moa izy iny le rohy dia nareo ankizy kely indray an manao hafa koa. Tsy mety e. Zao ary an. Zao ary e. Ah, henoy tsara an. Hoeretantsika eo izay zavatra mitranga eo amin'ity. Azonareo? Fa aoka fotsiny tsy hifame tsiny an. Sao dia manko hoe eh ry anona dia ohatran'ireny ve no asiana. Fa aleoko izany mba tsy hifame tsiny tsika. Fa dia izay mitranga eo an, dia isika rehetra ihany dia efa eo izany eo dia an dia izay izany ny ifaliantsika e. Mba tsy hihame tsiny ny sasany mantsy. Hoe naninona ireny naningana teo? Fa efa lazaiko mialoha izany izay. Dia izao an, aleo an, izay misy eo izany ifaliantsika. Mahazo le teny moa isika rehetra dia tsara. Misy moa tsy mahazoazo an'ilay izy fa tsy hividy dia zay izany. Dia ahoana moa fa dia isaorana ny Tompo e, ny zavatra misy. Amin'iny aloha izany an, dia eretantsika eo aloha satria.